Za misy fangatahagna araiky. Azafady aminareo, azafady aminareo, fangatahagnanakahy ty maventy. Zay tsy mila olon'ny orange ao. Allergique amin'ny raha zegny mamako. Zay tsy mila zegny. Aza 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 misy fekiny, azafady aminareo. Zay tsy mila. Fady aminay raha io. Aza ajanona agny fô. Zay fô raha angatahako. Vetivety ihany ny en direct atsika fa tiako mihitsy ireny hafatry ireny. Za tsy mila olo ozy izy e, tsy mila olo orange ozy izy fa mamanay faty zegny. Ajao zahay ozy. Tsy mila kila olo orange. Mazava donc zegny e, fa mamanay fady zegny ozy. Mazava tsara igny. Haindreo fa haindreo tsara bekiny fa baka amin'ireo nafaty reniny. Na iza zany na iza miseho hanazava hoe i Anna folany nandeha nanampy izy tao e, nandefa vola tao e, maketsy ny makeroa e, nanampy azy tao. N'iza n'iza hiteny an'izany eo dia avy amin'ireo orange ireo no nahafaty anazy. Zay. Ka ajao zay tenin-janak'olona. Zay ry orange a. Ajao zay tenin-janak'olona. Zay a. Ajao ny hafatry ny maty. Tsy mila minehaneha amin'ny fahorian'olona. N'iza n'iza zany. Rehefa mikasika mikasika an'ireny orange ireny zany dia n'iza n'iza manajà tena dia vita. Zay ihany. Manajà tena dia vita. Tsy mila minehaneha. Dikan'izany raha vao misy olona manolonolotra an'ireny fatina chevalier de l'ordre ireny national ireny a, dia doran'olona any ireny fa tsisy dikany. Tsy mila an'ireny. Izay ka izay mbola tsy naheno a, andana mankao amin'ny page ko ao a, dia misy zavatra mi-publier-ko ao dia henoy tsara ilay hafatra ry orange. Henoy tsara ny hafatra. Ka n'iza n'iza hiteny fa hoe zay efa nanao reto artististe fatina artististe, tsy artiste moa zany fa mpihirahira tsisy dikany reto manko hoe zay namangana azy tany. Inona moa no tokony handehanan'ilay Jerry Marcos iny any amin'ireny fikambanan'ny artiste tany Fakomaly ireny fa tsy fantatra anao fiaviana avy aiza. Minehaneha ireny aloha aza atao mandehandeha hoe mihirahira aty fa tonga dia tsy tian'olona aty intsony ireny. He, zay nanampy anazy vola. Nazava tsara ny tenin'ny zanak'i tompokovavy Nini Donia teo a. Nisy vehivavy izany ninehaneha andeha handoa ny billet, nazava tsara zay tsy mila billet anao, zay tsy mila, tsy mila. Mitsakotsako mihitsy zay tena any fa minehaneha loatra. Zay. Zay. Coucou ma. Mitsakotsako tsara zay tena any fa minehaneha loatra. Nga izy tsy mahavidy billet? Zay mihitsy Rajaro a. Mazava iny. Afatry ny maty iny, ny tenin'ny zanaky ny maty iny mila respectena. Mazava ireny ry ana, mazava ireny. Zay ka. Nenay Nini, tsy ny anareo baka avaratra any rery ny Nini fa anay rehetra rehetra. Na dia niteny ary izy hoe Nosy Be mahavita Nini a. Zay miray hina foana zay hatramin'ny farany fa vehivavy mahery sy nitolona ary mbola mitolona hatramin'ny nahafatesany. Donc ny antsika jiaby rehetra Nini. Zay. Afa-tsy ny orange ihany. Orange ihany tsy misy Nini, tsy mila Nini. Tsy mila anazy Nini. Azafady. Tsy mila ny zanany, tsy mila, tsy mila. Dégage mibonosa. Avy indray ry tafondro vava, avy indray ry niveau T1. Ya, mananaraotra fatin'olona e. Manararaotra fatin'olona. Fa tadidio tsara ity teniko ity a. Tamin'ny nidoniany tolona nanao an'iny, nanao an'ireny zavatra rehetrarehetra ireny a. Anareo baka Nosy be ao manambanimbany anazy sy manamitiatiana izy anatiny en direct nany. Zao nareo feno ny port, feno ny salle d'œuvre ny katolika, mody manatrika anazy. Mbola zahavantsika ny en direct nini hatramin'ny tolomany a. Nareo baka comme titi mitintiana izy, manambanimbany izy. Mahatsapa-tena dia mando mitsongo tena. Misy olona zay eto tsy tononiko ny anarany fa fantatro loatra fa tena hoe manaratsy fa dia manenina tongotra aman-tanana mihitsy ngambany amin'izao. Za nahita ny nini iny a miaraka amin'ny Fanirisoa Fidèle Zanapera Selo i Maître Andry Nini Donia no nitsangana tamin'ireny 2018 ireny, tsy mody ireny raha tsy amin'ny 1 maraina manisa vato. Sa zay mandainga zay olona tsy nahita an'ireny tato anaty Facebook reto manisa vato, tratran'ny azo raisina fa tsy mitombona. Mamako tsy tia orange ozy ny zanany. Zay tsy mila orange. Kila olo orange. Hainareo kila olo orange zany? Qui que ce soit. N'importe qui. Ka mbola misy hoe orange. Tsy mila izy. Mazava donc zeny e. Afatra kely araiky amin'ny araiky misy raiky zay any. Manao mafana fo. Tononina daholo zao olona fire ino ty. Tononina daholo zao province rehetra zao. Tananarivo koa ny tsy azo tatao Tananarivo. Nareo anie nifidifidy an'i Andry Rajoelina tany e. Iza Beriziky, iza ny anarany tsy haiko manangy manangy iny, manao maquillage tsara mihitsy isaky ny hanao vidéo. Au moins misy mijery maquillage-nao fa anao mahay mamoaka, mahay mampiditra. Nisy vo aia tsy vita trano ry zady ary nanina nandeha vidy 1000 millions fanafodiny Nini Donia manala baraka famille fa nga izy rery natao anaiky izy rery zany mavita zany i Richard rery zany mavita fa manala baraka famille sasany zany ianao tsy navita mandefa mamany ao fo karakory izy ao tsy raha zeny ny ilaina koa vola nampiverina fahafatesana naverina ny maty fa tsy izany ny ilaina fa mila mivoaka ny fonja izy mijery dokotera ny spécialiste ny aretina satria ia raha tsisy mijery manala baraka la famille. Eto koa ny anambarako fa iny Rijady iny tsinotsino ny Nini Donia za tariminy za nitazainy zanaky zanakanabaviny mpikousinina amin'ny Nini Donia za zanaka potsy ao amin'ny convert haiko hoe iza avy la famille Nini Donia fa tsy mandeha misandosandoka tantiko ato koa dinamboa. Haiko tsara daholo ireo iza avy ny la famille Nini Donia. Zany hoe 2001 2002 fa tary 2012 ne za vao niala tary. Zany hoe tombo tavaratra, zany hoe tombo Tanosy be. Fa ny anahy zany no tena tsy tiako dia reto olona miseho ito vehivavy be riziky miseho manazava sy manaratsiratsy merina. Inona ny raharahian'ny tainay an'izany na merina na inona na Tananarivo. Nareo no te hifidy an'iny rangahy iny dia fidio ihany izao nareo mihinana maniny mbola 15 ans koa. Tohizo ihany. Io eky tsy haiko hoe iza le saika hanome billet fa saika notononiny ny anarana dia mety signaler-n'le naka vidéo izy dia tonga dia hozy izy le zanak'iny iny hoe sady tsy raharahianay tsisy idiranay tsy raharahianay akory ny anao tsy mi-existe ianao aminay hozy izy zanak'iny iny zay minehanea loatra hypocrite mihitsy ry ty a. Tena zay mihitsy ry Gabriel, mahery fo iny. Zay mantsy, zay mihitsy ry Hollande a. Fa andao mantsy, andao fa hisy farany zavatra rehetra rehetra. Raha taty Mada ianao dia efa zanga matahotra an'ireo na tany Madara. Samborin'ireo amin'inona angaza tsy afaka miteny. Sady izao e, izay no mahatonga ny foza orana miteny hoe modia aty ramaso, modia hono aty ramaso, dia raha hody any izany dia hosamborina dia gadraina dia faly ry foza orana ô e, alika misatroka pô e. Ouah! Fiainana milamina be en euro aty tiako hody amin'ny ahoana? Ah, Castia tsy havan'izany, Castia tsisy kitikitiny na kely ary zany Castia zany. Ouh! Tsy havany, tsy havany, tsy havany, tsisy pitipitiny na kely arany. Tsisy. Za tao amin'ny anabaviny anadahin'ny maman'iny Idonia za mipetraka. Raha tianareo ho fantatra izany. Tamin'ny 2001 2002. Jusqu'à maintenant zay mbola en bon terme. Za sy ireo olona nipetrahako ireo za. Niasa tao amin'ny La Gioconda tao Dar Salam aho lalana Ambatoloaka tamin'izany. Za ko le nikotranin'ny kotity tao amin'ny La Gioconda. Za. Mazava? Za mahay iza na iza ny havan'i Nidonia. Raha misy tsy haiko mety misy tsy haiko any fa i Rijade Castia zany ireny olona sasantsasany miseho tonona ny havan-dreny sy mahafantatra anazy ireny mbola tsy hitako ireny ary tsy haiko. Na ny tokiko fo za ndraiky chef naka za nanontany chef naka patron nako cousine ny Nidonia moa ozy izy Facebook io e! Na za lany fanahy volaniko nanino moa izy io moa hoa Rijade la famille nareo koa ny tokiko izy Facebook io tahiny e ozy ya reo olo manambanibany za ya ataovako fivolanana anao fa aza manano fivolanana anay koa tien tsy madiny za anao ko volananareo mbo ataoko kara zegny.